Faly miarabantsika tsirairay avy indray tratry ty sabata fa 5 volana aogositra ity. Faly mandray anao mpitiavana ihany koa izay manaraka tsy tapaka izao fandaran'izao. Lohana hidirantsika ny amin'ny fonenan'io dia vavakisika. Ry Tompoandriamanitra eo mbola velom-pisaoranao izay fantahinao nandritra ninenema iny ka tratr'izao an'io izao. Saotra Tompo izay mbola manome ny aina ho anay ary ihany koa tsy mamela anay ho irery fa mamonjy anay fahoriana ary mitahy anay amin'ny fomba manokana. Tompo andray ny teninao izay mety aizainao hamoky zava-tsy ho anay ary koa hanome ny rehetra ho anay. Itezenao hitoetra amin'ny mpanomponao tsirairay avy ary aoka tsy izahay intsony ny velona fa ianao no velona ao anatinay. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe Kristy ilay loha velona. Kristy ilay loha velona. Timoty 2:7-9 no vakiantsika. Timoty 2:7-9 manao toy izao aminaran'i Jesosy. Izay soratra rehetra nomeny tsindry-matin'Andriamanitra dia mahasoko fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana. Amen. Naseho ahy fa ireo izay manana ny fahalalana ny fahamarinana nefa mamela ny herin'ny rehetra ho lany amin'ny fikatsahana ny zavatra izao tontolo izao dia tsy mahatoky. Tsy avelana miratra amin'ny hafa amin'ny alalan'ny asa tsara ataony, ny fahazavan'ny fahamarinana. Saika ny fahazamanao ny rehetra no natokana mba hahatonga azo olona mavitrika sy mahay eto amin'izao tontolo izao. Adin'izy ireo fa ny talentany dia nomen'Andriamanitra mba ampiasaina amin'ny fampandrosoana ny asany. Raha natoky tamin'ny andraikitra izy ireo dia ho tombony ara-panahy lehibe ho an'ny Tompo no vokany saingy betsaka no very noho ny tsy firaiana. Miantso ireo izay mahalala ny sitrapon'ny ho mpankatoy ny tenin'Andriamanitra. Ny fahalemena, ny toetra matimaty ary ny fisalasalana dia miteraka ny fanahian'ny Satana. Teraka ihany koa ny Satana handrombaka antsika mandrakariva. Ary izay mamela an'ireo toetra ireo hitombo mba atopatopany ny onja amin'ny fakapanahy ka tsy hanana fiarovana. Izay rehetra manonona ny anaran'i Kristy dia tsy maintsy mitombo amin'ny fahafenoan'i Kristy ihany koa. Ilay loha velona ho an'ny Kristianina. Isika rehetra dia mila mpitaridalana makivaky an'ireo toerana entin'ny fiainana. Kanefa aiza no ahitana mpitaridalana? Manondro anao ny Baiboly izahay ry havana malala. Vakio ny Baiboly fa manandratra ny saina izany, manalefaka ny fo ary mampita ny firavoravoana sy ny fifaliana masina amin'ny saina. Maneho modely toetra tonga lafatra ny Baiboly. Mpitaridalana tsy mety diso amin'ny toe-javatra rehetra izany, eny fa na hatramin'ny fiafaran'ny diam-piainana aza. Tokony hatsaraina hampahazotoana ny fomba rehetra azahoana fahasoavana mba hitombony fitiavan'Andriamanitra bebebe kokoa eo amin'ny fanahy tsirairay avy. Hoy ny Filipianina manao hoe mba hamantaranareo izay zavatra tsara indrindra, mba ho madio am-po ary tsy hanatsiny ho amin'ny andro an'i Kristy ianareo sady feno ny vokatry ny fahamarinana. Tokony hanana endrika mahery sy matanjaka ny fiainana kristianina iainanareo. Azonao atao ny manakatra ny fenitra ambony izay napetraka teo anoloanao tao amin'ny soratra masina ary tsy maintsy ho tonga zanak'Andriamanitra ianao raha tianao. Tsy afaka ny hitoetra tsy hihetsika ianao, na ianao handroso na ianao hihemotra. Tokony hanana fahalalana ara-panahy ianao mba ho feno ny fahafenoan'Andriamanitra. Amin'ity anio ity dia asaina tokoa isika mba hanana fahafenoan'Andriamanitra tsy misy afaka hitoetra tsy hihetsika amin'ny toerana. Dia indray isika manao hoe aleoaloha eo amin'ny toerako fa ataovy ihany aloha rehefa omena andraikitra isika. Na isika mandroso eo amin'ny Kristy na isika mihemotra eo amin'ny Kristy. Ny riko indrindra aminao dia handroso mandrakariva ianao amin'ny Kristy ary tsy afaka ny handroso isika
raha mbola ny fanaontsika teo aloha ihany ny ataontsika fa tokony tombo ao amin'ny Kristy isika ary azoto andray ireo rehetra zavatsoa avy aminy. Ilay masina tsara indrindra sy an-danitra misaotra ray eo ny amin'izany teninao izany izay mampatsiahy sy mampafantatra anay hatrany ny tokony androsoanay. Ampio izahay amin'ny alàna fanainao masina mba hanana herim-po hoentinay miady ahafahanay mandroso ka tsy salasala ihany koa izahay rehefa omenao ny risika rehetra ao anatin'izany. Ampio izahay mba hampiasa ny fanomezam-pahasoavana rehetra avy aminao satria ianao no nanome an'izany ka tokony ho fifaliana ho anay hatrany ny ho mpiara-miasa aminao. Ampianaro izahay ho mpiara-miasa mahatoky ka ho reharehanao tokoa tahaka n'ireo mpanomponao rehetra fa izany tokoa ny andrandranay dia ny andova ny fanjakanao ary sarotra ny satrim-boninahitra ny fiainana izay efa ho atolotra ho anay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.